tionany amin'ireo olana sosialy mipetraka amin'ny firenena andalam-pandrosoana toa ny Madagasikara ny tsy fananana asa, ny tsy fanjari-tsakafo, ny tsy fanarahan-dalàna sy ny sisa. Andraikitra ireo mpisehatra sosialy ny mitarika ny ezaka ho an'ny fandrosoana sy ny fanatsarana ny fiainana ara-tsosialy sy ara-toekarena izay tsy afa-misaraka. Isan'ny antony nijoroan'ny sekoly ambony momba ny fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy. Tanjona anofana ny mpianatra hiatrika ny fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy satria jery fotony hatrany ambanin'ny ravinkazo raha izay no azo ilazany azy mba tena hoe ahazo an'izany fampiofanana izany avokoa zany rehetrarehetra. Zavatra mahafaly zany dia efa hita taratra amin'izao fotoana izao ny ataontsika hoe traikefa hoentin'ireny mpianatra ireny amin'ny asa izay ataony indrindra ihany koa ny misehatra misy azy tsirairay avy ihany fampandrosoana ny tenany aloha voalohany indrindra ary amin'ny fandraisana anjara ihany koa amin'ny fandraisana andraikitra amin'ny fampandrosoana eo anivon'ny faritra misy azy ary inona tsy antenaina fa ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara mihitsy. Ankoatra ny fiofanana momba ny asa sosialy, ny lalam-pianarana agronomia ihany koa dia azon'ny mpianatra arahana ny fianarana agronomia izay ahitana ny fandalinana ny teknika sy ny fomba fanao amin'ny fambolena sy ny mifandraika amin'ny fivoaran'ny tontolo iainana. Toy izany ihany koa ny fianarana momba ny ekonomia izay mitaky fanadihadiana sy fandalinana ny fomba fanao, ny rafitra ary ny olana ara-toekarena. Ary ny fianarana momba ny fitantanana izay manandanja amin'ny sehatra ara-toekarena, sosialy ary politika. Fianarana izay mifantoka kokoa amin'ny fomba fitantanana sy ny famolavolana ny rafitra sy ny tetikasa ary ny sehatra rehetra misy. Firenena anankiray rehefa tsy ampy ny orinasa eo aminy dia firenena maty izy zany. Ny orinasa no mamorona rena eo amin'ny firenena anankiray ary ny orinasa tsara tatana sy manana gestionnaire mahay dia misy lalana makany amin'ny mamokatra bebe kokoa. Mamokatra bebe kokoa, mamokatra tsara, mamokatra zavatra ilain'ny tsena, na ny tsena anatiny na ny tsena ivelany. Dia ny olona formena ho tonga gestionnaire na hoe heptatana dia efa mieritreritra izy zany zay ao aoriana kely eo fa hiasa amina orinasa. Natao hoe hiasa amina orinasa dia apetrako tsara, tsy voatery hoe hiasa aman'olona fa olona amorona asa. Ka raha hianatra ty amin'ny fitantanana zany lalana anankiroa misy dia andeha hiasa any amin'ny orinasa ary indrindrindrindra andeha hamorona asa. Olana mipetraka amin'ireo tanora amin'ny ankapobeny ny tsy fisian'ny hoety manana anaingana ny tetikasa na ny fond de départ. Ny olona mahay mikaroka loharanom-bola, ny olona mahay mindram-bola no tafavoaka. Mainga amin'ny zavatra kely dia manitatra fa ny tena olana dia ny ankizy tsy eo amin'ilay contexte izy fa dia mieritreritra hoe diplôma no varavarana misokatra amin'ny asa avitsy havanana. Zay tany amin'ny 30 taona asa, 40 taona asa tena mitombina be zay. Fa itsika amin'izao fotoana izao tsy dia izay loatra le zava-misy, tsy izay intsony ny zava-misy amin'izao fotoana izao fa dia zay fananana esprit na entrepreneuriat moa zay ozy ny fitenenana, zay mamorona asa, zay mamokatra, zay ny hitako tena lalana anankiray. Ary tsara mihitsy dia misy fitaizana alohan'ny afanabaka mihitsy to dia efa mieritreritra an'izay manan'izay esprit na entrepreneuriat zay ny tena zava-dehibe. Dia ny ety hampanimboana ny taom-pianarana dia efa volavolaina hanana izay fotom-pisainana izay ireo mpianatra, ireo mpampianatra sy ireo mpiantsehatra ihany koa ny fampisaran-draikefany amin'ny mpianatra hatrany. Mpampianatra dia misy karazany roa mihitsy ato misy amin'le mpampianatra ato zany olona mpikaroka, dia misy mpampianatra ato olona professionnel amina orinasa amina entreprise dia fanakambanana an'ireo no sady manana approche pédagogique le ankizy no mandray ny approche pédagogique no mandray ny approche professionnel le mpianatra. Dia eo le fitantanana orinasa fa eo ihany koa le fiantraikany aty amin'ny toekarena amin'ny firenena sy le resaka asa teo. Dia parcours marketing et vente dia mamolavola ny olona aloha voalohany indrindra haivarotra.
hoe ahoana tia misy entana eto amin'ny niveau licence dia ahoana ny ahafahana mivarotra an'ity mity entana itikatra betsaka indrindra dia mamolavola n'le ankizy aya anaraka tsara ny norme zay ilaina izay ilain'ny comptabilité sy ambolavola aboaka état financier tsara sy efa manomboka mafatapatatra hoe inona ny ilana le finance fa efa ry amin'ny master amin'izay mahafantatra hoe inona tena ilain'ny mpanjifa, inona no mila avokarina, inona masensible le mpanjifa amin'ny resaka varotra, ahoana ny ivelaran'ny tsena dia mitalalindalina kokoa amin'ny resaka finance, aiza nahitana loha-ranombola, ahoana inona ny indicateur hojerena, ahitana tsara ny hoe manana situation financière tsara le entreprise. Ankoatra ny fahaiza-mitantana sy fifehezana ny fananganana orinasa, volavolaina hanana haitarika mahomby sy ho afaka indray anjara mivantana amin'ny fampandrosoana ihany koa ireo mpianatra ho mpitantana. Voalohany aloha olona mahay comptabilité tsara. Faharoa tokony olona mahay tsara ny administration hoe ahoana ny mitantanana amin'ny mpiasa, ahoana ny atonga ny mpiasa ho mavirika kokoa ary inona ny fetratra izay apetraky ny fanjakana. Dia ny fahatelo aty amin'ny resaka varotra sy ny communication sy ny marketing hoe inona zavatra ilain'ny tsena, ahoana ny amarotako ny entana tikatra sy atongavan'ity entana ity any amin'le hoe mpanjifa ho eritreretin'azy. Reo anankitelo reo no tena fototra. Nisy ny atrik'asa sy fifanankalozana natao tamin'ireo mpampianatra ary ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany ny farany herinandro lasa teo. Izy io ametrahana ny laminasa rehetra mandritra ny taom-pianarana dia noresana manokana ny révision-ny maquette de formation zany izay fanaraka tsara amin'ny rafitra izay takin'ny au niveau ministère piamo zany dia ny au niveau mesupresse noresana manokana koa makasika ny soutenance sy ny examen fototra tanteraka amin'ny norme LMD ny eto anivon'ny SDS dia ao anatin'izay misy ny firesana manokana mahakasika ny système de crédit 30 crédit ao anatin'ny semestre iray. Anisan'ny tena zavatra ngeza be ihany koa ny tatitra ataon'ireo chef de mention mahakasika ny asa satria anisan'ny tena fototra iray ngeza be ihany koa zany ny fiara-miasa sy ny fisin'ireo chef de mention isaky ny mention misy eto anivon'ny SDS mention économie, gestion, travail social ary ny agronomie. Dia ao anatin'ireo moa zany efa misy ny parcours izay arahana ao anatiny ny tena tanjona ngeza be ao anatin'izay dia ny hoe fampiofanana ny mpianatra hiatrika an'izany hoe fampandrosoana ara-toe-karena sy ara-tsosialy izany dia tsy maintsy misy zany ireo module izay ahafahana tena hoe miorienté amin'ny mpianatra. Misy paikady betsaka moa ao anatiny ankoatra ny stage fananganana ny orinasan'ny mpianatra manokana dia ao anatin'izay hoe orientation amin'izay resaka développement économique et social izay avokoa moa zany ireo. Fanamby napetraky ny sekoly hatramin'izay ny fanovana eo amin'ny lafiny nomerika na ho an'ny mpianatra izany na eo amin'ny fomba fiasan'ireo mpampianatra. Ny SDS moa hatramin'izay fanapahana tena antsika fa hitondra fanovana aty amin'ny resaka digitalisation eo amin'ny sehatra fanatanterantsika amin'ity taona 2024 ity ho an'ny mpampianatra indrindraindrindra ao anatin'ny innovation moa zany mazava ho azy ny mpampianatra dia manao recherche mikaroka mandrakariva dia ametrahana ny mpampianatra amin'izay sehatra fikarohan'izay sy ampahafantarana ny raisam-pirenena fa manana olona manam-pahaizana ny malagasy. Ny faharoa indray aty amin'ny lafiny araky ny ataontsika hoe ny résultat ny mpianatra zany dia mifanaraka tsara amin'izay zavatra ilainy sy tadiaviny. Ohatra fotsiny raha ohatra izy ka miasa amina sehatra économique ohatra na amin'ny sehatra sosialy dia mba tena mifanaraka tsara amin'izay le foto-drafitrasa tokony hoentiny mampandroso amin'ny firenena zay ny zavatra rehetra azo. Izany hoe fanovana sy fanavozana tanteraka mihitsy an'ireo rafi-pitantanana ny anankiray voaloha fa ny faharoa ny eo amin'ny resaka
pédagogie indrindrindrindra fametrahana ny makety vaovao ary fomba fitondrana vaovao ihany koa manaraka an'ilay ataontsika hoe fenitra iraisam-pirenena sy ny fenitra izay angatahan'ny ministera eto atoerana. Amin'izao fotoana izao zany dia efa miatrika ny folo taona manaraka indray ka ao anatin'izay dia maro dia maro ny tanjona izay apetraka. Efa miroso tsikelikely moa rehefa voalaza mibenimbeny ny fananan'ny SDS ny ataontsika hoe laboratoire de recherche leader zany eo ihany koa ny efa fananana ny numéro international ISO 26324 entina mampafantatra ny ataontsika hoe reconnaissance internationale zany dia ao anatin'izay moa zany ny tanjona izay apetraka dia miroso foana tsikelikely indrindra aty amin'ny resaka fanatsarana ny lafiny ara-pédagogie zany hoe ao anatin'izay zany dia miezaka tena mametraka tanteraka izay aty amin'ny resaka administration ihany koa amin'ny alalan'ny fametrahana discipline isan-karazany mba ahafahana tena manatratra n'izay tanjona hoe hifanaraka amin'ny norme internationale izay. Tafapetraka ihany koa ny rindran-kajy na logiciel locom izay ahafahana miaro amin'ny fiparitahany diplôma osoka.